Ny fahasalamana no loharano karena resy lahatra amin'izany ny antoko HVM ka nikarakara itsika fizahampahasalamana maimaim-poana ho andrehitrabona sy fianakaviana sahirana tetsy amin'ny fokontany Androndrahakely. Olona misa enjato avy amin'ny fianakaviana sahirana sy trabona no azo tombontsoa amin'ny alalan'ilay itsika fizahana ara-pahasalamana maimaim-poana izay totsain'ny antoko HVM amina fokontany misa telo ao am-boriborintany faharoa. Nosantarina tetsy amin'ny fokontany Androndrakely saripody izany ka olona misa roanjato no fonozahana fahasalamana nahazo fitsaboana ary nozaraina fanafody maimaim-poana. Isan'izany Andre Matoa Jean de Dieu izay manana olana ara-pahasalamana noho ny fiakaran'ny tosidrahany. Ny fahasalamana tokoa ny loharano karena resy lahatra amin'izany ny HVM ka izay no nahatonga azy hitondra ny anjara biriky amin'ny fanampianareo madinika. Vita ny consultation dia hita eo ny aretina mahazo an'ilay olona dia omena amin'ny fanafody sahaza anazy izy a izay dokotera daholo mendraikitra an'ireo zavatra ireo zany a ka nahatonga ny HVM zany ikarakara n'le hoe etsika ara-pahasalamana maimaim-panoatra izao a dia fahitana an'ilay olona trabonany indrindra sy le sahirana izay tsy dia mahavita mitsabo tena. Tsy hijanona hatreo fa mbola maro ireo asa soa ho kasainy ny antokototosaina ary misampana amin'ny sehatra maro samihafa.